Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manulcha Wanon ni le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno Manulcha non ni le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talata roa martsa raika amby roapolo sy roa arivo faly miarabanao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity androany ity ary manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ireto ireo lohatenim-baovao. Ny tombo izay tsy izy ny isan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ny nosy be tafakatra 7 izany amin'izao fotoana. Miereraka ny fampitaham-baovao maro samihafa ny filazana fikarohana ny marikôrandrianisa. Hiala amin'ny toeran'ireo mpivarotra voankazo eny amin'ny Pullman manomboka ny alakamisy izao. Fiara-pitondra marary miisa 2 no eo ampelantanan'ny hôpitaly be Joseph Ravoahangy Andrianavalona ankehitriny. Isan'ireo santionam-baovao arahinao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandeha ary ho atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao songadina tamin'ity androany ity. Ity vaovao mahakasika ny Covid-19 ity ary noentsika anombohana izay fampahalalam-baovao izay androany tsy ny tombo izay tsy izy ny isan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ny nosy be tafiakatra 7 izany amin'izao fotoana raha tsy nisy afa-tsy olona manodidina ny 20 novo nandritry ny fanidina ny sistany. Misy ihany koa ireo maty hatramin'izao anefa dia tsy mbola namoaka ny fivoarany antotanisa ny valanaretina Covid-19 ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Fanadihadiana iarahana amin'ny Angela Lena Masika sambola manana. Tafakatra 17 amin'izao fotoana nisan'ireo olona fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ka manatona toeram-pitsaboana any nosy be. Ny tombo be izany satria tsy nisy afa-tsy 20 monja ireo narary nandritra ny fotoana fiboana ka nanakatona ny sistany. Raraka ny loharam-baovao dia nahitana mpandeha nitondra ny tsy mikaretina tamin'ny sidina farany teo izay tonga tany nosy be. 70 koa ireo namony ainy. Manoloana izany dia nandray fanapahan-kevitra amin'ny prefet nosy be ny 13 febroary lasa teo. Fepetra enjana kokoa no teo aloha mba hisoroana fiparitahan'ny valanetina Covid-19 anantoerana no napetraka. Ny zava-misy tsy misy zany hoe miantsana. Ny zavatra misy mety nisy fotoana somary latsaka amin'ny tokony izy ny zavatra misy. Ny tokony andraikitra aty amin'ny faritra dia ambany fitarian'Andriamatoa Gouvernement faritra dia mijery ny fitrangan'ny valanaretina Covid-19 aty amin'ny faritra. Zareo no mahita hoe togoragora loatra niatsy na niatsy azadino efa lazaina ombianimbiana zany fa mbola tsy vita niady ataontsika amin'ny coronavirus na dia efa voafetsika ny firongatry ny coronavirus fa tsika azadino fa hitra anatin'ny fotoana miririnina atsika after fotoana foy ka rariny dia rariny atsika tsy maintsy mananjalanja ilaina ny fampandehanantsika ny seha-piarina ohatra ny fizantana. Ilaintsika mba azohoany ny sibe manokana dia ny setra manokana ao amin'izany seha-piarina fizantana zany fa kosa misy zavatra takina. Ny takina dia ny fanajana rehetrarehetra fipetra fototra ny amin'ny lafin'ny fahasalamana ny lafin'ny filaminana zany. Azay no tonga atsika tsy maintsy mamerina tsy indraindray ny hoe tolatsika ambany loatra izany fa tokony averina amin'ny tokony izy fa zay izy fa tsy hoe ka mianjana. Etsenkilana dia tsy mitsahatra manentina amponina ao nosy be ny tompona anaikitra ara-pahasalamana anantoerana mba tsy hiverena fiboana indray. Ho antsika vahoaka nosy be tompo rasika voalavo
andaotsika alohantsika ifanambian-tanana tsy apetrakatsika amin'ny fahasalamana zaraiky na koa ary amin'ny commune zaraiky na aty amin'ny préfet zaraiky fa alohantsika jiaby ifanambian-tanana miezaka tsika tompony magnano masaka miaro vava ndraiky aro vava ndraiky orogno dia miezaka izy volaniko teo egny manasa tagnana matetiky miaro egninao izy koa zegny atsika mifagnampy tsy ampafiriny nataontsika hatramin'izay nandritra ny taogno 2020 igny ataoko voafehitsika fotoagna faran'izay foiky ity valagna aretigny ity mba hialagna amin'ny famodiagna bara famodiagna port famodiagna aéroport mba tsy ho avy agny atsika alohantsika hiara-iasa ifagnampy. Ankoatry ny coronavirus dia fantatra koa fa ahitana dengue Annosy Be. Maromaro ihany ireo olona efa voa ary efa nisy namony aina. Amin'ny situation misy atsika zao ty, ka misy atsika zao ty satria matetiky mitovitovy ny dengue, ny coronavirus ary ny grippe zay fahitatsika andavanandra. Fa ny tegna mahasamy hafa izy ary zay hain'ny docteur jiaby zay atao amintsika matetiky zegny dengue tsy mampipoaka be karaha coronavirus hitatsika zao ty ary tsy ho afara amin'ny fahasemporana zay hitatsika amin'ny fotoagna zao ty. Ke ny tsara zegny atsika mba tsy agnano docteur tegna fa magnatogno docteur zay marikitra atsika indrindra ary azavariagna hoe misitriky sao de coronavirus ty dia hisitriky za fa magnataogna docteur fa fitsaboagna malaky no ajanganao malaky tsy afianao amin'ny forme grave ary tsy afaty. Manoloana ireo aretina roa mamely Annosy Be amin'izao fotoana ireo indrindra fa ny coronavirus dia mezaka ihany anivon'ny commune urbaine Annosy Be manao zay azony atao amin'ny fanentanana amin'ny alalan'ny saona mobile sy ny famafazana ranom-panafody ary fanasana lalana satria tsy ampy fitaovana loatra ny anivon'ny komidy. Hatreto koa dia tsy mbola mivoaka ny antontanisa mahakasika fivoaran'ny valentina COVID-19 manerana Annosy. Ny tsy naharaisany teo anivon'ny ministera fahasalamam-bahoaka ireo antontanisa isam-paritra no anton'izany raha araka ny tafa ny fanaovam-panao gazetinay mivantana tamin'ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny ministera androany. Ho an'ny maresaka politika kosa indray dia miely eraky ny fampitam-baovao maro samihafa ny filazana fikarohana ny Marco Randrianisa ity farany izay naparitaka horonan-tsary sy tao anaty tambazotra an-tserasera ary ambara ho miantso famonoana sy fanaovana asa laminy fianakavian'ny filoham-pirenena voaroiroy pretsy kombakomba amin'ny antoko RMDM ihany koa i Marco Randrianisa satria mitovy ny antso nataon'izy ireo araka ny filazana hatrany. Fanampanazavana. Salama daholo. Afatra kely fotsiny zany aho etoka aty amin'ny toerana tsy dia mahazatra nareo. Karohana fatratra amin'izao fotoana izao i Marco Randrianisa raha nanao horonan-tsary mahakasika ny fahitany ny fitondrana eto Madagasikara ary nampiseho ny trano fonena ny vady aman-janaka ny filoham-pirenena any akaiky ny sistany manasaraka ny Frantsa sy Suisse ny alahady lasa teo. Ambara ho ny antso acte isolé na famonoana sy fanaovana asa lambo amin'ny fianakavian'ny filoha no natao tao anatin'ity horonan-tsary ity. Eloka enjehan'ny lalàna velona araka ny voalazan'ny fehezan-dalàna famaizana nefa izany. Retsika foana hatramin'izay. Ano zany misy ny tranon'ny Rajoelina any amin'izany amin'ny frontière Suisse zany akaiky ny Frantsa sy Suisse. Androany nareo dia hoentiko mahita zany toeran'izany fa tsy olono satria betsaka mba tia fantatra hoe aiza ny toeran'izany ohatran'izy zany dia io asehoko anareo izy io irinan'io. Nanandrana moa zay mba hoe mba misonena mindonona fa tsy misy olona atao asany mbola matory angamba fa tsika moa zany endritsika tsy manao hoe ohatran'ny sasany hoe nitady soty tamboho tsika olona endritsika ara-dalàna. Toy foana ny jadona zany ao Madagasikara efa niteneniko hoe miditra amin'ny jadona tsika zao tsy manana choix tsony tsika vahoaka malagasy eraky Madagasikara na tsika miditra amin'ny grève générale eraky Madagasikara na tsika miditra amin'ny acte isolé avolenta sy mahomby zay ihany. Marina fa malagasy monina ny ivelany Marco Randrianisa voalaza fa mpikambana ao anatin'ny RMDM ny diaspora any ivelany ihany koa
Isan'ny votoatin'ilay horonan-tsary navoaka ny teo anivon'ny tambazotra sosialy araka izany ny fanentanana ny vahoaka malagasy handray ny andraiky ny ady amin'ny fitantanana tsirary ny ataon'ny mpitondra fanjakana malagasy. Efa ny teny tsika moa zany mpanohatra, misy lehibeany ny mpanohatra araka ny afatra moa zany dia samy manao izay tandrifiny avy amin'ny adidy amin'ny firenena. Raha dika teny malagasy teny gasy tsotra fotsiny zany ny andalana dia ho an'izay mahay mivava, ho an'izay havanana amin'ny fivavahana dia mivavah, izay havanana amin'ny fanoratana dia manorata alefaso ny fitoriana, ho an'izay manana ketrika mahomby amin'ny gidy mahomby sy avolenta dia arsoy. Araka ny filazana miparitaka manerana ireo fampitam-baovao isan-karazany, antsoina ny rehetra izay mahita na mahafantatra ny marikôrandrianisa mba hanome ny mombamomba azy, ny adresy na toerana mety ahitana azy, na koa hanantona mivantana ny masoivon'ny Madagasikara any Paris na ao Genève. Ho an'ny vaovaon'ny jirama kosa indray dia nanitrikisika mafy tao anatin'ny fanambarany ny talen'ny banky iraisam-pirenena amin'ny sahanan'ny Comore Madagasikara ry Maurice Ramatoa Idapsoara Ridhot fa tokony ampiarina ny vidin-jiro sy rano tena izy mba ahafahan'ny jirama mahavelo tena tsara fa tsy miandrandra fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana hatrany mitatra ny antsiprian'izay Anjalalaina Andriamasika sambola manana. No azavain'ny Ramatoa Idapsoara Ridhot talen'ny banky iraisam-pirenena amin'ny sahanan'ny Comore, Madagasikara, Maurice ary Mozambika tamin'ny Antsipriany. Tao anatin'ity fanambarana ity, ny antony fanolanana teo amin'ny banky iraisam-pirenena sy ny fitondrana malagasy momba ny raharaha jirama. Ny fitondrana malagasy mizingizina ny tazonana ny vidin-jiro misy amin'izao fotoana na ampidiny izany mihitsy fa anohy ny fanohanana ho an'ny jirama. Ireo mpiara-monatoka kosa dia mitaky ny ampiarana ny vidin-jiro sy rano tena izy, miampy ny fanitsiana ny fomba fitantana ny nivon'ny jirama. Tanjona, raha araka ty fanambarana ity ihany, ny ahatonga ny orinasa jirama mba havelo tena tsara fa tsy ampiana sy toanana ara-bola lava. Manany tomboany fatiantoka ny jirama ireo mpiara-monatoka, fatiantoka izay mitentina 730 miliara ariary na $1 miliara vokatra ny fampiarana vidin-jiro tsy araka ny tokony ho izy tato anatin'ny folo taona. Saropady ny setry ny angovo, tena ndehibe ny firenena ka mila paikady matotra tsara sy fanapahan-kevitra mifandraiky amin'ny zavamisy ho iatran'ity fanambaran-Ramatoa Idapsoara Ridhot ity. Fantatreo mpamatsy vola nefa fa mitaraina mivoaka malagasy satria lasa midangana faktura ny jirama kanefa tapaka matetika ny jiro sy rano. Tanjona mipetraka amin'ny mpiara-monatoka ihany koa ny ampitomboana ny isan'ireo malagasy misitraka herinaratra izay tsy misy afa-tsy 500 hatreto. Fa nanao fanambarana ireo solitenan'ireo mpianatra avy amin'ny sampam-piofanana maro samihafa ao amin'ny Université ny Toamasina Androany. Mitaky fiverenana ny fampianarana ao anatin'ny fotoana fohy izy ireo, mangataka hatrany ny hitadiavana ny marina mahakasika ny tranga na afatesana ny naman'izy ireo ihany koa. No nisy vorovory nisy tany amin'ny Université ny Toamasina ka nafatesana mpianatra iray dia nahato fonjomaika ny fampianarana. Tsy mbola fantatra hatreto ny fotoana iverenana izany ka nahatonga ireo mpianatra avy amina sampam-pianarana maro anao fanambarana androany, nitaky ny iverenana fampianarana atao anatin'ny fotoana fohy. Manany nisy ny taona fotsy ireo mpianatra. Manamafy amin'ny fitadiavana amin'ny marina mahakasika nafatesan'ny namany. Nandritra ny savorovory ny alakamisy 12 febroary lasa teo ihany koa ireto mpianatra ireto. Manamafy ny fitakiana ny marina momba ny nahafaty ny namanay amin'ny fomba aingana dia aingana. Mitaky ny fiverenana ny fampianarana izay mpianatra ato amin'ny Université ny Barikadimy. Tsy ekenay ny fisiany taona fotsy na ny année blanche izay manangasanga mety andalo ato amin'ny Université ny Barikadimy. Tokotelo ny mamasana andro no mampandeha ny fianarana ato amin'ny Université ny Toamasina. Ny mpianatra, ny mpandrarà, ny mpampianatra mpikaroka ka manao antsoavo amin'ny rehetra mba samy andray andraikitra mba isiany filaminana sy fitoniana maharitra ho tombotsony daolobe na pour l'intérêt général. Tsy pahan'ireo mpianatra Université ny Toamasina ny fanangonan-tsony izay nataon'ireo mpitaritolona tamin'ireo mpianatra rehetra atao Barikadimy izay tsy fantatra mazava ny ampiasana izany. Marina etony fa nisy ny fanangonana sony izay nataon'ny mpianatra mpitaritolona tamin'ny taratasy fotsy izay tsy fantatro akory ny tena antony ka tsy panay ny mety ampiasaina izany
na amin'ny fomba hafa na amin'ny hevitra hafa sady hita fa mifanohitra amin'ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Manentana mpianatra rehetra izy ireo mba hitony sy hilamina satria efa voavaly avokoa ireo fangatana vatsom-pianarana ary efa miditra amin'ny fanaovana digitalisation ny lisitra ireo mpianatra ny tompon'andraikitra isan-tsokadiny any an-toerana sy aty anivy ministera amin'ny fampianaram-bony sy fikarohana ara-tsiansa. Fa tonga nanala ireo entany mpivarotra sy nandroba ny toeram-pivarotany manoloana ny trano vato lehibe iray any amin'ny bazary kely Toamasina ny maraina ireo polisy munisipaly. Tsy nisy fampilazana sy fifampiraharana nefa izany araka ny nambaran'ireo mpivarotra ka lasa niteraka savorovoro tany an-toerana. Vokany maro ireo entana simba sy very ary tapaka ihany koa ny fitadiavam-bolan'izy ireo. Tsy mbola naneho ny heviny kosa ny avy eo anivon'ny komina Ambonivohitra. Angom-baovao ny Rémy Prudence eo amin'ny rindran-tsary ny Misa Razafajatovo. Naneho ny fitaranany androany ireo mpivarotra manoloana ny trano vato lehibe iray any amin'ny bazary kely Toamasina. Tokony ho tamin'ny 10 maraina tonga teny an-toerana ireo polisy munisipaly nanala ny entan'ireo mpivarotra sy nandroba ny toeram-pivarotany izay tsy nisy fampilazana sy fifampiraharahana akory raha ny nambaran'izy ireo. Vokany maro ireo entana simba sy very nandritra ny savorovoro, tapaka ihany koa ny fitadiavam-bola ho fiveloman'ireo mpivarotra. Dia mampalahelo anay zany ny tananay zao tsy raha misy very na tsisy very satria ny tananay zany samy taona daholo ambony kalesa taona na lefalefa fotsiny nefa tokony ansorina aloha ny tanay na misy fifanarana zay mba atao reny fa tsy mety mihitsy na zao ny tanay tsy hoe ahoana misy very sa tsisy nefa valera ihany ny tananay io fivelomanay tsinjy azo lenakarany io madinika fa io fivelomany abanay sy reninay teto eo Toerana fanaripako no najarin'ireo mpivarotra antaonany maro ity toerana ity ho iatrany izy ireo. Efa nisy ihany koa fifanarahana tamin'ny tompon'ny trano vato. Mba tsy ary voafita ka sy tratra ny fivadiam-pitokisana nataon'ilay tompo-toerana araka izany ireo mpivarotra ary milaza fa tsy ala velively amin'io toerana io. Olona rehetra efa 5 taona mipetraka teto. Zay moa zanaka Belila eto. Ary anatin'izany responsabilité ataoko eto. Ny zon'olombelona tsy azo lalàna fahatany ato. Tsy azo lalàna fahatany zon'olombelona. Raha mavita trano vato be ianao ve dia animbany madinika. Tsy azo atao zany amin'izao fotoana zao. Mangataka aminao zay président Andry Rajoelina mba hanantona anay eto amin'ity toerana ity raha mbola eto madame Andry Rajoelina. Anaty zon'olombelona mangataka zay tsy alàna ny olona eto. Hatreto kosa dia mbola tsy naneho ny heviny avy eo anivon'ny komina Ambonivohitra Toamasina mahakasika ity raharaha ity. Manao antsoava araka izany ireto mpivarotra mba hijery akaiky ny zava-misy mahazo azy ireo ny tompon'andraikitra mahefa izany. Fa hiala amin'ny toerana ireo mpivarotra voankazo eny amin'ny Pullman manomboka ny alakamisy izao raha ny resaka izy ireo tamin'ny mpanao gazety ny Le JT androany ho diovina ny eny an-toerana nanganana tsena araka ny fenitra ary averina eo ihany ireo mpivarotra hoy kosa ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitry ny komina Antananarivo renivohitra nanao ny fanadihadiana teny an-toerana imiaro Sorojo Ravaka sy Doda Rajanjato. Nanomboka ny farany herinandro teo no narotana ny tsenan'ireo mpivarotra hani-masaka eto akaikin'ny Pullman Laroby. Isan'ny tafaresaka taminay ny iray amin'ireo tompon'ny tsena Nazera. Nambarany fa 7 ora no nomena azy ireo ny alana teto. Milaza ho mandotike isan'andro izy ireo 10 ariary ka miantso ny tompon'andraikimpanjakana hijery akaiky ny momba azy. Zao zay avy nitady toerana partout hoe hivarotana tsy mahita. Zay zany matoa varotra dia tsy misy asa. Ny orinasa tsy ampy, ny orinasa esana mba mampita any amin'ny fitondram-panjakana hoe mba jero ihany mpivarotra fa zay tsy manakana amin'ny fampandrosoana ny tanàna fa mba mila solution ihany koa izay ao anatin'izay. Manomboka amin'ny alakamisy izao kosa no hiala eto amin'ity toerana ity ireo mpivarotra voankazo. Herinandro mahery teo no efa nampilazana azy ireo ny momba izay fandaminana izay satria ho diovina tanteraka ny toerana raha ny fanazavana voarain'izy ireo. Dia mbola mihamy fotoana azy hoe ala ny ny entanao izy dia rehefa lany ny entanao dia mijanona amin'izay na aloha fa mbola asiana fandaminana. Zay efa tamin'ny voany alina be ny tanàna Topokolara Zanamasina efa mifindra mivarotra tety zay. Ao anatin'ny asa fanadiovana sany fiadidinina ny tanàna Antananarivo renivohitra ny fandravana ny trano vy rehetra tsy ara-dalàna hoy ny fampitam-baovao voarainay avy amin'ny tompon'andraikitra iray. No amafisany kosa nefa
fa isy ny fandaminana sy ny fandraisana tanana ireo mpivarotra manara-dalàna. Ho an'ny Opulman manokana, asiana endriny ny tsena, ampitoviana loko ary averina eo ihany ireo mpivarotra. Voakasiky ny fanadiovana manaraka kosa ny eny akaikin'ny cheminot Antanimena, ho esorina ny mpivarotra hani-masaka, voankazo ary friperie eny amin'ny lalam-by sy ny manodidina, manamorona ny Antanimena amin'ny hazo anakazo manga. Raha ny fanazavana voaray avy amin'ny tompon'andraikitry ny CUA hatrany. Nomaria ny tompon'andraikitra io fa mananika ny 70 eo ny mpivarotra voakasika izay fandaminana izay, ary ho ampidirina ao anatin'ny tsena n'Antaniavo aoriany ny fanatsariana ilay fotodrafitrasa. Iny ihany koa no antsika miampita amin'ity maresaka avy any ivelany ity. Voaheloka higadra an-tranomaizina mandritra ny 3 taona ny filoham-pirenena frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy, araka ny didim-pitsarana nivoaka tao Paris omaly. Antony hampangana azy tamin'izany ny fanaovany kolikoly avo lenta sy ny fanararaotam-pahefana amin'ny alalan'ny fifandraisana miafina amin'ny mpiasan'ny fitsarana. Fanampanazavana. C'est un coup de semonce dans le paysage politique français. Nicolas Sarkozy condamné à 3 ans de prison dont un voaheloka 3 taona an-tranomaizina i Nicolas Sarkozy, filoha frantsay teo aloha, araky ny didim-pitsarana nivoaka omaly tao Paris. Fanaovana kolokolo ny hampangana azy tamin'izany, fa teo ihany koa ny fanararaotam-pahefana nataony. Nambarany teo anivon'ny fitsarana fa eloka be vava mihitsy ny fifanarahana amina kolokolo tahaka izao any an-toerana. Tsy aivina fa maro ireo tranga efa niahahina ity filoha frantsay teo aloha ity. Isan'izany ny mahakasika ilay famatsiam-bola libiana ny taona 7 efa nanana olana ihany koa izy ny taona 13 teto indray dia tratra ny mpitsarana mpiasa fifandraisana miafina mitondra solona anarana Paul Bismuth i Nicolas Sarkozy. Nataon'izy io mba ahafahana mifandray amin'ny mpisolo vava aminy. Ankoatra izay, nanararaotra amin'ny mafiloha teo aloha azy ihany koa i Nicolas Sarkozy, ary nahasany antoka ny fahaleovantena ny fitsarana mihitsy. Nanome valisoa ho an'ny mpitsara iray mba ahazahoana tombotsoa manokana izy. Maro ny mpiasan'ny fitsarana no voasaringitra tamin'ity raharaha ity. Misy ny voasaringitra tsinahy ka rehefa natao ny fanadihadiana dia nahazo famotsoran-kelika izy ireo. Tsy afabela kosa i Mitterry Herzog sy ilay mpitsara ambony nifandray taminy Gilbert Azibert. Nahazo sazy 3 taona an-tranomaizina izy ireo. Tsy nanaiky izany any efireto farany ka nilaza ny ampiakatra ny raharaha ary manao antso avo amin'izany mihitsy aza. Marihina fa tamin'ny 3 Desambra no efa nitaky ny ampidirana ny Nicolas Sarkozy an-tranomaizina ny biraon'ny mpampanolalana arabola na ny PNF tany an-toerana, saingy izao vao nivoaka ny didy ho amin'izany. Fa fiara mpitondra marary miisa 2 no ampelantanan'ny hôpitaly be Joseph Tavoahangy Andrianavalona ankehitriny. Tsy mahasana ireo marary mila fiara nefa izany antony mahatonga ny fanjakana Japoney hanolotra fiara fitaterana marary miisa 3 fanampiana tsy averina manodidina ny 5 hetsy sy 1.900 tapitrisa afaka enim-bolana no tonga eto Madagasikara ka izany ireo fiara ireo. Fenoaza Ariana sy Dolphe Rakotiniena. Fiara fitaterana marary efa niasa tany Japon no nasiana fanavaozana ary ho alefa eto Madagasikara ho ampiasaina ao amin'ny hôpitaly Joseph Tavoahangy Andrianavalona hanampy ireo fiara 2 any ananan'ity hôpitaly mpanjakana ity. Famatsim-bola mitetina 7.3 sy 4,9 euro na manodidina ny 900 sy 4,4 sy 1.900 tapitrisa ariary. Ces ambiances ho tonga eto Madagasikara ireo fiara ireo rehefa voasolo vao amin'ny ankaviany familiana izany. Mamatsy ireo karazana fiara no avoazana ihany koa i Japon toy ny fiara ho an'ny mpamonjy vono sy ireo fiara be fitanterana rano ary fiara fitaterana marary any amin'ireo firenena andalam-pandrosoana ao anatin'ilay tetikasa fanampiana ho an'ireo tetikasa madinika ifotony ho an'ny fampiroboroboana ny fiahina maha-olona. Ny alohavana tetikasa fanorenana sy fanatsarana toerana fanasana ireo lamba ampiasaina amin'ny hôpitaly. Ny fifanaovan'ny sina tao androany teo amin'ny masivon'ny Japon sy ny hôpitaly AGRA
tetikasa iray nosoniavina tamin'ny volana martsa 2024 fanampiana tsy averina mitendina 4,7 euro na 2,7 tapitrisa ariary. Antony ity tetikasa ity ny anampiana ny vahoaka malagasy tsy mahatakatra ny vidin'ny lamba ampiasana afa-tsy indray mandeha ihany eny amin'ny hôpitaly. Ny japonais tena mila tokanana zay vao azo ampiasaina fa rehefa vita io zany dia tsy misy tsony ny fividianana an'le hoe le tablier amina million amina 1000 fa dia maimaim-poana amin'izay zany satria miodina foana io machine io. Ilain'le vahoaka zany fiainan'le vahoaka fahasalamana koa no tena voalokarena. Hotokanana ary azo ampiasaina asoatsy toerana fanasana lamba miasa eo anivon'ny hôpitaly io. Misy fiatraikany amin'ny fambolena ny fikorontanan'ny rotsakorana noho ny fiovan'ny toetrandro. Zava-dehibe araka izany ny fampifanarahana ny tetiandrom-pambolena amin'ny fizotran'ny toe-taona. Izany indrindra ary no antony nametrahana ny tetiandrom-pambolena nomerika ahafahana mampita anatin'ny fotoana fohy ny atotam-baovao ilain'ny mpamokatra eny fotony. Fanampanazavana entiny miaro sorojoravaka sy Dara Jarinjato. Noho ny faritra ara-jiografika misy azy, isan'ireo firenena marefo amin'ny loza voajanahary Madagasikara, na ora mikidy izany, na rivo-doza, na haintany. Manginy fotsiny ny fiovan'ny toetrandro izay misy fiatraikany ratsy amin'ny fambolena. Ho an'i Madagasikara manokana, isan'ny endrika maneho ny fiovan'ny toetrandro ny fiakaran'ny hafanana any amin'ny 2 degré Celsius. Tahak'izay ihany koa ny fiainan'ny rotsakorana hoy ny fanazavana voaray. Isan-taona, isaky ny miandoha ny topa-avaratra, topa-ambolena, miara-miasa ny foibe famantarana ny toetrandro, ny ministeran'ny fambolena ary ny FOFIFA mandrafitra ny tetiandrom-pambolena mba hifanaraka amin'ny fizotran'ny toe-taona. Ka isaky ny volana oktobra no amoahana izay tetiandrom-pambolena izay. Tamin'ity taona ity dia isan'nisy fahatarana indrindrindrindra izay tetiandrom-pamokarana izay raha mahakasika amin'ny vary manokana ohatra dia isany tsapantsika fa nisy ny fahatarana amin'ny rotsakorana. Nisy nefa ny faritra hafa mety afaka nanao ihany fa misy amin'ny faritra hafa izay mety hoe taratara kokoa dia izay zany nahafahan'ireo mpamboly ireo mampiatra an'izay fizarana vaovao mahakasika ny tetiandrom-pamokarana izay. Napetraka araka izany ny tolotra mandroso, karazana tetiandrom-pambolena nomerika ahafahana mampita anaty fotoana fohy ny atotam-baovao ilain'ny mpamokatra eny fotony amin'ny alalan'ny finday. Atotam-baovao mombana karazam-bokatra miisa 5 hatreto no efa misy: ny volovary, voanjo, sakamalaho, tsaramaso ary katsaka. Ny information avy amin'ny fanjakana sy ny DGM momba an'ireo volo ireo dia FIAMO manome an'ilay teknôlôjia zany ahafahan'ireo information ireo tonga any amin'ilay technicien any amin'ny fototra amin'ny alalan'ny telefônina mobile zareo. Tsy ohatra hoe ny eny momba ny vary sy ohatra dia tehiny zavatra hafa dia afaka miverina any amin'ilay menu any voalohany dia manao choix hafa indray. Nanomboka ny volana Jolay 2024, fotoana nampahafantarana voalohany ilay tetiandrom-pambolena nomerika, mananika ny 3,1 alina isan-kerinandro ny antso voaray, ka isan'ny naharaisana antso betsaka ny faritra Vakinankaratra sy Analamanga. Amin'ny ankapobeny, tanora ny 27 n'ireo liana amin'ny tetiandrom-pambolena nomerika satria latsaky ny 15 taona. Anala fahasahiranana ireo mponina karobato ny foto-drafitrasa vaovao atsangan'ny fanjakana japonais amin'ny alalan'ny maso ivony eto Madagasikara. Lycée-mpanjakana ahitana efitra 9 no atsangana fa matsimbola mitetina 5 hetsy sy 520 sy 300 tapitrisa ariary ary azaka mpianatra 2,5 sy 200 eo. Nanambarany ben'ny tanàna fa ela no nandrin'ny komina izany foto-drafitrasa izany namaly ny antson'izy ireo ny vahoaka japonais. Aza Ariana sy Dolpha Rakotoniana. 7 hatramin'ny 12 taona ny 570 ny mponina ao amin'ny komina Ankarobato, mponina efatrarina izay mampiana-janaka ny akamarony. Mandeha any amin'ireo komina Ravavy no manohy fianarana ny tanora rehefa hiditra eny amin'ny lycée na miakatra any amin'ireo lycée-mpanjakana eto Andrenivohitra. Sekoly ambaratonga voalohany miisa 5 sy CEG roa no ananan'ny komina ankehitriny
ela noho ny andrandrana lycée ny tadiavana mpamatsy vola tetsisite roa araka ny fanazavany be ny tanàna. Mpianatra manodidina ny 500 ano any itoy ano fianarana ao anatin'ny toerana izay misy ny commune ihany. Araka ny fanambarako teo dia mafimafy ny lalana ny diavina ho an'ireo mponina ao Ankarobato izay te hanohy ny fianarana satria mavita hatramin'ny 30 kilometatra raha ny fivezivezena araka ny tenenina teo. Rehefa mandeha ianao maraina miverina ny atoandro manohy n'izay indray ianao rehefa avy eo dia matetika lavitra ny toerana izay ahafahana manova an'izay fianarana izay. Lycée sy salle le izy miaraka amin'ny salle ny prof sy ny proviseur dia ao anatin'izay ihany koa miampy ny fitaovana ao anatin'izany trano zany no nameny ny fanjakana japonais ny commune Ankarobato. Natao sony androan'ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana japonais sy ny commune Ankarobato mahalona ity tetikasa ity. 5,7 tapitrisa ariary totalibidin'ny fananganana ny fotodrafitrasa nanambarany mahazava-dehibe ny fampianarana ny mahasoivon'ny Japon miasa eto Madagasikara. L'éducation a toujours été un domaine. Lahara-pahamehana foana hatr'izay ny fampianarana raha ny politikan'ny fanjakana japonais no jerena amin'ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara. Napetraka hatramin'ny taona 1970 teto Madagasikara ny fanampiana ho an'ireo tetikasa madinika ifotony ka tao anatin'ny 5 taona izay dia navita tetikasa 10 ho an'ny fanabeazana na hatsangana efitrano tsekoly miisa 770 izay nanampy tamin'ny fampivoarana ny fidirana an-tsekoly sy ny canton ny fampianarana. 47 salles de classe. Ho feno 80 taona amin'ny taona ho avy io ny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy Japon sy hatramaro no iasan'ny fanjakana japonais eto an-toerana. Ankoatran'ny fampianarana dia ao ny fambolena, ny rano, ny fahasalamana ary ny fiarovana an-dranomasina. Fa ho atsaraina ny asa fitadiavan'ireo fikambanam-behivavy miketrika ao Toamasina namporosiana mba hiditra amin'ny sehatry ny fandraharana ihany koa izy ireo. Natomboka tamin'ny fambolena voankazo fihinam-boa sy anana izany hetsika izany ary natao indrindra mba hifanaraka amin'ny fankalazana ny andro ny 9 Martsa izay efa manantona atsoaty sy angom-baovao ny Remy Prudence eo amin'ny rindran-tsary ny misy Razafinjatovo. Nanolo-tanana ireo fikambanam-behivavy miketrika ao Toamasina izay misehatra amin'ny resaka fambolena voankazo sy legioma ny vadin'ny filoham-pirenena miala ratsoelina. Mba ahafahan'izy ireo manodina ireo voankazo sy legioma ho lasa vokatra hafa toy ny ranom-boankazo, konfitura sy ny maro samihafa. Hiteraka fampanana asa ho an'ireo vehivavy ao anatin'ny fikambanana ihany koa izany. Ny vokatra dia ho amidy eto an-toerana sy any Antananarivo na any ivelany ihany koa rehefa tonga amin'izay fotoana izay dia mety ihany koa ny anaovana azy ho vokatra amidy any ivelany. Fa ny tanjona aloha zany hatreto dia hoe tanàna Toamasina manjifa ny zavatra vita eto Toamasina, avy eo ny malagasy rehetra dia anjifa ny vita gasy izay vao ho any amin'ny sehatra any ivelany. Fa izay zany ny tanjona. Fitaovana ahafahana manodina ireo voankazo no natolotra ireo fikambanam-behivavy miketrika ao Toamasina ireo. Entina hanatsarana ny andavanandron'izy ireo ary ny mba hidirany misimisy kokoa amin'ny sehatry ny fandraharana ihany koa. Natomboka tamin'ny fambolena voankazo fihinam-boa sy anana avokoa izany rehetra izany tao Mangarano 2 omaly amin'izao akatiky ny fetin'ny 9 Martsa izao. Maro tokoa ny vokatra misy eto Madagasikara ary hita fa loha eny an-toerana izy ireny satria tsy misy tokoa izay fanodinana izay ka natrehantsika androany dia dingana goavana ao amin'ny fametrahana an'izay fitaovana ahafahana karakarana ireny vokatra maro samihafa ireny mba izy tokoa ny ahafahana mametraka azy ireny eny amin'ny tsena amin'ny fomba maharitra zany. Hitantsika teo zao ohatra ny mananasy tetehantsika dia natao tao anaty séchoir, séchena zany na maina dia afaka tazomina fotoana maharitra be efa mety hatratra herintaona zany izy ao anaty. Mitoeraka zany ny asa fanampiana ireo vehivavy miketrika ataon'ny association Fitita Rindra Matoa miala ratsoelina. Natao indrindra izany amin'izao fankalazana ny fetin'ny vehivavy amin'ny 9 Martsa efa manakaiky izao.
Nisy ny fampitaovana ny vondrona manokana ny hery vonjy-taitra eo anivon'ny polisy ny pirenena, isan'izany ny moto ahafahan'ny polisy mamonjy aingana ireo mpiarabelona mila vonjy raha sendra misy manafika izy ireo. Eo ihany koa ny paintball sy ny aroloha ampiasain'ny polisy amin'ny fifehezana sy fiarovana ny ain'ny olona mandritra ireny fihetsiketsehana maro samihafa ireny. Mitaritra ny vaovao mahakasika izay ny miaro sorojo ravaka sy Doda Rajanjato. Fitaovana ampiasaina hitandrona ny filaminam-bahoaka miampy moto izay teto no natolotra ny vondrona manokana ny hery vonjy-taitra eo anivon'ny polisy pirenena. Moto miisa 5 natao indrindra nampiana ny polisy amin'ny famonjena ao anatin'ny fotoana fotsy aingana ireo mpiarabelona izay trapavoazana na mila vonjy raha toa ka sendra misy manafika izy ireo. Rehefa misy ireo olona mila vonjy maika na misy intervention maika sur terrain dia namena zareo reto moto reto mba ahafahany mamonjy aingana an'izany toerana zany manao hoe précurseur zany ny filazana azy. Dia ireto moto reto miaraka amin'ny voiture d'intervention dia natao hikadiriana ny tanàn'Antananarivo amin'izay mety fanakorontanana na mety hoe trangana tsy filaminana mipoitra tampoka dia efa petraka any amin'ny toerana tsirairay avy ireto fitaovam-pifamoivoizana ireto. Ho an'ireo fitaovana hafa hitandrona ny filaminam-bahoaka toy ny paintball sy ny aroloha indray, ampiasain'ny polisy amin'ny fifehezana ny fiarovana ny ain'ireo olona mandritra ireny fihetsiketsehana maro samihafa ireny. Ankoatran'ny loko dia misy koa ny atao hoe bile poivre, izany hoe karazana lacrymogène ihany izy io fa maherihery vaika kokoa. Anaparitahana fitangoronan'olona dia azon'ny mpitandro filaminana ampiasaina koa izy io rehefa tonga fotoana ilaivana anazy. Tsorona etony fa io fitaovana io dia tsy mandratra ary manao létal na filazana azy zany raha amin'ny fomba fampiasa andavanandro ny mpitandro filaminana. Mariana fa hiatrika fiofanana avy hatrany ireto polisy ireto mialohan'ny andraisany sy ampiasainy ireto fitaovana vaovao ireto. Vaovao mahakasika ny tontolo iainana kosa indray, isan'ny mahatonga ny tsy fahampian'ny rano amin'izao fotoana ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny ala. Hiazakazahana mihitsy araka izany ny fambolekazo rehefa vanim-potoam-pahavaratra tahaka izao. Ny an'ny komina Ambalavao manokana namoaka didy mihitsy ny mpitantana fa ny olona rehetra feno 18 taona no miakatra monina ao dia tsy maintsy mamboly hazo avokoa ary misa 5 farafahakeliny. Maro ihany koa ankoatra izay ireo manatanteraka fambolekazo eny amin'iny toeran'iny noho izy sahandrika hipoiran'ireo loharano mamatsy ny tanàna rehetra manodidina. Fanambaovao iarana amin'ny Stéphane Rakotomalala. Marobe ny zavatra miankina tanteraka amin'ny fahasimbana na ny fahatsarany ny tontolo iainana sy ny ala. Amin'izao fotoana izao anefa dia ny fahasimbana no efa mitadiam-pantoerana eto Madagasikara. Nosafidian'ny Ministeran'ny Tontolo Iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy manokana hanatanterahana fambolekazo araka izany ny komina Ambalavao, distrika Antananarivo Atsimondrano. Noho izy sahandrika nefa efa simba sy efa misy lavaka vokatry ny famotehana ny ala. Io sahandrika io ihany koa no hipoiran'ny loharano mamatsy ireo tanàna rehetra manodidina. Ary izay mihitsy ny anisan'ny zavatra nanentanana antsika hoe tsy mamboly hazo fotsiny fa eo ihany koa ny fanarenana izay simba. Ny mahazava-dehibe an'izany fanarenana sahandrika izany dia satria io sahandrika io zany no hipoiran'ireo loharano izay mamatsy tanàna maro manodidina fa na Analamanga Park zao dia anisan'ny misitraka ny rano avy amin'ny sahandrika maro manodidina ety. Ankoatra izay, efa tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehana ity komina ity ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Namoaka didy mihitsy izy ireo fa ny olona rehetra feno 18 taona no miakatra monina ao amin'ny komina Ambalavao dia tsy maintsy mamboly hazo 5 farafahakeliny. Namoaka arrêté ny komina fa ny olona feno 12 taona anankiray eto anatin'ny komina dia mamboly hazo anaky 5 farafahakeliny. Satria izay ihany koa dia malaza amin'ny famokarana zanakazo satria ety aminay ny akamaroan'ny olona no manjifana izy io dia normal raha hoe terena tsy hoe terena fa entanina le olona mba manao 10 isan'olona farafahakeliny. Mirefy 20 hektara ny velarana novolena zanakazo teny amin'ny komina Ambalavao tamin'ny asabotsy lasa teo. Zanakazo toy ny volobe, ny polonia ary ireo zanakazo manatsara ny nofotany no nambolena. Ankoatra ny fianakaviamben'ny ministera dia natanteraka ny adidiny amin'ny fambolekazo teny an-toerana ihany koa ny governora ny faritra Analamanga.
ity ihany koa no hoentsika mamarana ny fampalam-baovao amin'ity andro any ity ho fanomezana fahafaham-po ny mpanjifa ny dia nisokatra amin'ny fomba ofisialy ny agence vaovaon'ny Star ao Toamasina miorina eo amin'ny velarany tany 4,000 metatra toradroa ho fanatobiana entana sy fakandro mpanjara sy mpamongady ny vokatra Star ny toerana. Io agence ao Toamasina io ihany koa no lehibe indrindra amin'ireo 520 misy manerana ny Madagasikara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny agence ao Toamasina any orinasa Star, agence lehibe indrindra manerana ny nosy, mamatsy ireo vokatra Star ao amin'ny faritany ny Toamasina. Mampiasa olona 30 ity toerana ity ary manana mpanjifa mivantana 500. Nihodina foana ny orinasa tao anatin'ny fotoanan'ny Covid-19. Ahafahana manatsara ihany koa ny flux fivoahana sy fijiran'ireo entana sy ireo olona mifamezivezy eto amin'ity toerana ity. Eo ihany koa ahafahana ihany koa manitatra zany ny atao hoe surface na capacité de vente ny agence. Ity projet na nouvelle agence ity dia efa fotoana niketrihana anazy tao anivon'ny Star. Androany ilay izy nitateraka dia ny fiarah-miasa sy ny fiarah-mientana ny mpiasa eto amin'ny Star sy ny région, ny commune, ny gouvernement izay isorana amin'ny tanana sy nanampy ny orinasa Star tamin'ny fanantanterahana ity inauguration ny tanterahana androany ity. Dia ny hoe nanisana ny fotoana sarotra izay narikona tamin'ny taona 2020 ny Covid dia mitohy ny investissement tanterahana Star satria mbola misy fanantena ny orinasa fa ny fanaovana investissement amin'ny économie na ny eto an-toerana na ny mieraka Madagasikara no ahafahantsika miaraka mandroso amin'ny fivoarana ara-économika sy mandresy ny zavatra ny situation sanitaire izay iainantsika tamin'ny taona lasa iny. Voalohany amin'ny famarotana zava-pisotro sasantsasany ity agence eto Toamasina ity, faharoa kosa manerana ny Madagasikara raha ny fivarotana ankapobeny no resahana. 220 miliara ariary ny tedipidin'ny fanamboarana ny fotodrafitrasa vaovao. Tonga tany an-toerana nantontosan'ny fitokanana izany ny ministry ny varotra sy ny indostria ary ny asa tanana. Mialohan'ny tena isarana ary tahaka ny mahazatra dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavinana mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ireto indray ary ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso 3 martsa 2020 sy 2020 ho atombokantsika amin'ny faritany n'Antsiranana avy hatrany. Ho an'ny faritry Diana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary isy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso mahatratra hatramin'ny 30 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Sava anjomina tanteraka ny andro ary isy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso manodidina ny 30 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Boendy, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimy ihany koa ny rahoana sy ny masoandro ary isy orana ho amin'ny rahampitso mahatratra 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Laotra Mangory sy Antsinanana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary isy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Anjomina tanteraka kosa ny andro ho an'ny faritra Analanjorofo ary isy orana ho amin'ny rahampitso 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ifandimy ny rahoana sy ny masoandro 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Bongolava, 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra eto Analamanga sy any Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Moronmani, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovavy-Fitovinany ary Antsimo Atsinanana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary isy orana malefaka andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary isy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso mahatratra 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Atsimo Andrefana sy Androy, 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Anosy.
dia izay indray ary no azona tolotra tato anatin'ny fampahalaam-baovao ny Le JT tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Nanolotra ho anao teo ny Le JT.